Black Energy, sponsor officiel de l'indice Adam et Ève. Force et puissance, ça marche comme ça avec Black. Je vous présente l'indice Adam et Ève. Vaseline Kali, ampiasaina amin'ny volo sy ny vatana. Vokatra Kali natao anao. Kali kosmetika manolotra anao l'indice Adam et Ève. Ny sabotsy ho avy izao no tena miditra amin'ny dingana manasa-dalana isika eto amin'ny l'indice Adam et Ève. Fifanitsanana samihafa aloha no arahana mandritra ny herinandro. Fifanitsanana ahitana izay ho tafiakatra amin'ny dingana famaranana. Tsy mahazo mamihitra mihemitra lahy raha tsy rehefa mahazo garanti amin'zareo mahazo mihemitra. Efa afaka mihemitra na tsy mahazo. Raha tompona ndraiky fampifianjerana lahy dia izy ny foty. Indisy vaovao indray nezahana ho azo ny ekipa tsirairay avy amin'ity androany ity an. Indisy vaovao izay ho azo raha toka azo an izay zavatra tadiavina. Amin'ilay sedra ho atao izao. Ilay sedra teny kely fotsiny misy marche arrière aloha ao anatiny. Izay ny ampahafantarana antsika voalohany a, resaka marche arrière. Ampahafantarana antsika ihany koa, ity amoron-drano tsika misy rano ihany koa izany. Efa nisokafantsika mahalana ny sedra miaraka amin'ny rano a, mbola hiaraka amin'ny rano ihany tsika androany. Isaorana eto aloha ny Black Energy izay miara milalao mpanohana ofisialin'ny l'indice Adam et Ève. Eo ihany koa ny Vaseline Kali a, partenairen'ny Adam et Ève. 47 ny notin'ny ekipa mavo an, 72 ihany kosa ny ekipa verte. Tonga angamba dia efa hitantsika hoe misy écart ihany ilay noty an, noty izay ampahafantarina eto fa miasa be amin'izay amin'ity demi-finale ity ary tena ho jerena akaiky. Jerentsika foana izay notsay an, fanitsana tao anaty groupe tamin'ny resaka voatinina hatramin'izay fa tao anatin'ny demi-finale an. Jerena akaiky amin'izay io noty io satria dia efa manakaiky ny final. Idirantsika le ho atao izao an, misy an'le tady any aminareo. Nisy ny fanoharana ireo tady mba hanamarinana fa mitovy ny alavirana raha mitovy ny alavan'ny tady. Any amin'ny faran'ilay tady norefesina no miainga ny solitena iray isaky ny vondrona. Dia ty indray aho mahita anao daholy an. Atao dia ese hoe stable tsara. Ho vo stable ilay izy izay vo tenenina izy hoe miempotra amin'izay la. Rehefa stable iny an, tenenina roa izy hoe miempotra. Miempotra ohatr'izay. Ao an, dia afindra indray course io an. Nareo mahita azy na ho ataonareo lavitra be ohatra izao mihitsy izy io an. Fa rehefa stable ilay izy an, dia alefaso. Course ilay izy, raha matahotra anareo hoe enjery izy an, dia ataovy akaikikaiky. Tsy azo tazomina izy an. Izy tsy tazomina. Raha vao mitohaka amin'ny tongony tonga dia miverina any voalohany. Miverina any voalohany tongony. Raha vao enjery izy izany an, dia miverina ary amin'ny fetomboana indray. Ao an. Dia placeo an, ahafahako. Ao. Miodina. Afaka, mbola tsy midina ka.
any amin'ny faran'ilay tady norefesina no miainga ny solitena iray isaky ny vondrona. Eo amin'ny Olivia Sidonis Miura nyfahatongavana ka Black Energy iray no ho azo eo ary dia amin'ny fomba hafakely no akana azy. Ny fahatongavany santatra ekipa maintso na Idona ekipa mavo dia mandeha miemotra amin'ny vatina moalan roba tain'ireo namany. Départ na ho an'ny ekipa maintso na ho an'ny ekipa mavo, izany hoe vao mipotra le vato a dia miverina any amin'ny départ indray le ekipa. Ny tanjona eto izany a dia mandeha ambony rano, izay izany le sedra ho atao eto. Tokony ho hita mihitsy le vato. Maintso efa vonona mavo a, izay mbola tara kely izy eo amin'ny resaka noty a, dia tena mikonokonona mafy mihitsy. Isa, Rua, Go! Le izy moa izany misy vato izay ao anatin'io rano io, vato anankiroa no mena ny ekipa tsirairay avy, dia iny no mila andianana, izany hoe izay vato tsy izy a dia tsoahana. Sahirankirana ny ekipa jaune manala an'izay vato tsy izy izay satria any amin'izareo a misimisy. Ka aloha fa vato tsy izy koa izany a. Le misy vato betabe atao mbany ato. Alô,
Ao, na taça que ele fala. Ah. Vai. Cadê o nele lá? Ando a suri. Ao. Vai.
Le izy moa zany a misy vato, vato anakiroa zay ny ekipa nomena ny ekipa tsirairay avy, dia iny a no epitany marche arrière, iny zany batain'ny ambiny a, dia epitany le olona zay voatondro anao anty épreuve ity. Ny ekipa maintso a sahirankirana ihany satria dia tratran'ny mpanaramaso zany a nitoaka ny tongotry santatra, toaka tamin'ny tany tongotry santatra, dia mila miverina any am-boalohany zany a ny ekipa maintso. Ny atsy amin'ny mavo efa manakaiky any a, zany hoe mbola misahotakotaka ihany ny ekipa mavo satria dia miezaka manasatra point ry zareo amin'izao fotoana ny alavirana mitovy, fa io moa zany dia ny alalan'ny rano mety tsy mitovy. Efa ny verifiena ihany ilay izy a, misy vato mety mandehanyelo dia tsoana. Ao, lehilahy. Ao, lesy, fa tsisy kotaka ty misy vato. Asolo atao mandehanyelo tony. Atao amin'ny tako misy fa tsisy, fa lasolo imita, lasolo itona. Aia, lahy, aza mbola be. Ao, ao. Moramor. Ah. Moramor, moramor, moramor. Tu mets quelque chose. Atao, lahy, tona, lesy. Tona, ao, atao, atao. Ao, lou. Ao, kalou, tsapo gauche. Fandroana indray zao a dia mbola miverina indray santatra atao amin'ny ekipa maintso, any hoe anontanintsika ihany izy rehefa aveo inany tena olana, fa ny ekipa mavo a dia efa manatona manatona la black énergie ihany. Ny ekipa maintso a mitoaka foana ny tongotra rehefa tonga eo amin'la fotaka, zany hoe io fotaka io a dia mitovy avokoa rehefa manakaiky any amin'la black a dia andalo an'io fotaka io avokoa. Ateo rambambany tsara ho afa zanareo tsy mahidy ireo.
Eo amin'ilay izy tsisy réclamation io.
Falouana, já nem vi embora, tu marias a ti? As na real? 62. Chega só para 62 já. Só. Bola missi, mas missi para o Maruário. Ah, entendi. Nisso, na mapa vai ser netin. No doi no ano vai ser empangaína. Tis, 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 vai ser netin, só vai dar na saúde. Pau, minha, tu marias o chico rico. Passa aí. Isso aí, olha. Funda, sete, funda, funda. Misy vaky tavoangy pedapeda atao amin'le plasiny atao sady fivaty na ratra ny tongotra ao anaty rano mola izy de tsita zany fa milay olona foana Ela torna equipe. Segundo 72, zay no tamin'izao fotoana satria dia nahazo plaque energia tamin'ny sedra farany teo ny ekipa mavo Dona izy no nitarika tamin'ny ekipa io satria dia izy no tena tao anatin'ilay sedra ny ambiny kosa nefa tsy hoe nitaritana fotsiny fa ry zareo ary no mibatan'le vato moalon izay nafahany Dona nanao marche arrière nazonan'io plaque énergie io tato amin'ny ekipa maintso a hitantsika ihany hoe niveriny be dia be izy teo iny aloha ny antony ny tena antony zany teo amin'le nitenen'ny njaky zay hoe mitiana la tongotra nefa la tongotra nandalo rano ohatra zao de toa de ozy verena de toa de nanaiky nyteny zay de verina fa tokony tsy verina mihitsy zay misy mpanaramaso foana moa ty lalao ty a amin'izay sedra atao rehetrarehetra njaka ny voatonona teo fa indro miverina nareo tamin'izay fotoanaizay njaka tsy teo ntsony dia mbola inona indray mbola toy any tao ariny any mbola miverina foana indray satria efa tsy concentré ntsony izay fa efa iny miverina iny dia tsy concentré ntsony moa izay koa tsy nijery tany ariana mihitsiny e teo amin'ilay izy koa le melon anay tonga dia mikisilasila be tsy azy ipetrahany tongotra mo teo an'ilay izy koa ohatrany hoe efa badikely tamin'iny saina enina dia tsy manino izany fa manarina amin'ny manaraka da atsotsika mihitsy ary santatra izy ny tena nanao an'le izy ny tena niveriny be dia be teo dia atsotsika izy hoe ihina ny tena olany teo le ny anton'la iverenana voalohany ngamba le ivaiva la toerana dia ohatrany hoe mikasika tany la tongotra nefa mandalo bozaka la izy dia nampiverina an'la ambiny amin'izay efa hitanay efa akaiky loatra mihitsy n'la adversaire dia ohatra ny lasa ny sangisangy sisy zay tao anatin'la izy ohatrany hoe ny lalao mihitsy e lalao dia lasa resaka dia lasa tsipiny zareo fotsiny vady ao e dia mianjera ho azy efa hoe miverina ho azy normal be lalao satria dia manala azy ihany koa ny ety amin'ny sahedena lalao ny tao any raha ny lalao izay ny tao amin'ny ekipa maintso a ny tato amin'ny ekipa mavo kosa nefa hita tena nanezakezaka asa hoe misy idiriny amin'ilay noty efa mifanalavitra be ve izay ya somary niezaka be mihitsy zay satria efa misy elanelana be la naoty zany dia hoe mizaka mifantoka amin'la izy tsara aloha ny anjehana an'la naoty a na dia eo ara ny any amadinidingana tsefatsefaneny dia azonay moa zany la izy rehefa fanezaka izay metsika bravo ny ekipa mavo a dia homentsika azy ihany koa ny andisy izay ampatsahivina foana hoe ny andisy azo tany aloha tany a dia toerana nanomboka teto amin'ity demi finale ity a zavatra amin'izay le tetavina ato anatin'ity indisy zay valopy a mikatona tsara izy tya ary efa napafatarina ny ekipa tsirairay avy eo aza mbola sokafana aloha nyity valopy ity fa rehefa tena tonga lay ora ilaina be ny ato anatiny metsika ny ekipa mavo a zay nahazo plaque énergie tamin'ny fotoanaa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 a
Black Energy, sponsor officiel de l'Indice Adam et Ève.
force et puissance. Ça marche comme ça avec Black. Vous a présenté l'indice Adam et Ève. Vaseline Kali, un piasaine amnivoul snivatan. Vous kachakali natawanou. Kali cosmétique, nanoul tchanotou, l'indice Adam et Ève.